tonga tsy daholo zanagasikara mbola avy anareo ohatry nefa rehefa matora angazy ohatry ny lasa dangitra tampoka zany le lataka fa tsy hay hoe ahoana ato anatin'ilay hoe tsy ilay rendremana fa any anatin'ilay matory be ilay matory be tena hoe rendrika be so mahay paradoxal ny filazana azy lenao le tena manofy dia amin'ny alina zany mety eo amin'ny manodidina amin'ny inefatra na indimy na inenina eo zany lasa dangitra tampoka ny lataky ny lehilahy. Lehilahy zany mety tsy mahatsiaro tena eo amin'izay satria lehilahy manofinofy. Ny vehivavy no mety ahita lahy satria tsy indraindray ohatra madama hoe nandeha pipi tampoka dia ohatra ny jereny tampoka to dangitra izy zany. Fa lehilahy zany mety tsy mahatsapa an'izay na hoe mety manofy an'izay ohatra ny lely dia rehefa mifoha lehilahy avy eo izy lehilahy to mando le pataloha ohatra ny pipi akiloty ary ve mibandy dia izay le izy zany. Iny efa natoraly amin'ny lehilahy zany iny le hoe somary dangitra ohatr'izay ny lataka rehefa matory eo amin'ny inefatra, indimy, inenina isak'alina dia maharitra 10 minitra eo na koa hoe maharitra eo amin'ny 10 minitra eo le izy zany somary dangitra eo. Dia tsy eo koa lehilahy tena raha ohatra hoe sendra hoe rendremana tampoka dia ohatra hitany lehilahy le izy hoe tena nenjana izany zay zamoka loloky ty ankalanina ry fa tena ohatran'ny dangitra ty. Dia io moa zany arakarak'izay raha hoe mazoto moa zany madama dia atao le izy faranareo anatin'ny samy rendremana sy torimaso be zany sarotra be koa ny anakorotana olona fa efa natoraly amintsika olombelo io tsisy tokony mahataitra na hoe dia ahoana zany inona zany natao amin'ity fa efa natoraly amin'ny lehilahy zany io dia tsy misy olana fa sao koa ohatra madama hoe mahita an'ilay lataka le dangidangitra dia manofy le ex angamba le kondran-dahy ty fa ahoana izy zany kapohako any ty lataka ty fa izay ngamba mamety amin'ity tsy velona intsony raha tsy 3 volana vao gagy hoe tena tsy sakafo indray aza fa tena tsy velona le izy raha tsy afaka 3 volana indray hono hozy ny dokotera fa narary loatra le nidaroako tamin'iny dia izay fa misaotra betsaka anareo naraka fandarana.